Mbola ny sampana fampahalalam-baovao hatrany no mitsidika ny tokantranonao manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ihany koa anaraka indray ity fandaharana ity dia tsy iza koa izany fa ny fandaharana mahenika iompana amin'ny lafiny sosialy ny fanadidina izay hoentina aminao amin'ity alina ity ankoatra ny olana ara-tsosialy izay nateraky ny fisiany ny valanaretsina covid-19 dia anisan'ny olana lehibe izay atrehantsika eto Madagasikara indrindra moa fa any amin'ny faritra Atsimoantsy ny fisiany kere na ny aitany izay mianjady amin'ny mponina any an-toerana aloha izany indrindra no nisafidianana nyity fanadidina manaraka ity tafika miady amin'ny kere n'olo hevitra hoentina aminao ao anatin'izany aro avy hatrany. Tsisy ny orana tao anaty fitoam-pambolena indro ny sesy tany Atsimonosy karakaina ny tandy tsy nisy ny vokatra niakatra tamin'ny toerana maro tao Androy sy Anosy nareo toerana tena mpamokatra tao ny komini Tsovory eo Ambosary Atsimo izay anisany mpamato sakafo ny faritra Anosy azy dia tsisy ny vokatra niakatra tamin'ity taona 2024 ity vokatra izay mamely ny distrika maro ao Anosy sy Androy ny kere manoloana ny trangany Atsimo ny Nosy dia nirotsaka ny sehatra ary nandefa miaramila manatanteraka iraka famonjena ny mponina ny an-toerana ny eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena etsika izay nampitondraina ny anarana hoe opération Vonjy 2020 ny voalohan'ny volana Oktobra no nianga teto Antananarivo ny miaramila manodidina ny 500 hitondra anjara biriky amin'ny famonjena ny mpiray-tanindrazana any Atsimon'ny Nosy raika amin'ny 77 ny miaramila ahitana manam-boninahitra sy folo manam-boninahitra lefitra raika amin'ny 70 miaramila andaharana folo sy telonjato miampy mpitsabo sy mpitsabo-panampy 270 nandray ny fiangana teto amin'ny toby RTS fiedanana rehefa nazo ny tsodrany ny ministra ny fiarovam-pirenena sy ny lehibe ny etamajoro-ny tafika Anne lavitra be raha lalana andremina ny tomobile ny entretien any efa tonga any nareo mety hoe misy dispositif manatitra ny fototany lavidavitra otra zany to zay tonga satria mampalely maro lafy ny iraka tanterahan'ny miaramila ao anatin'ny faritra roy enjedin'ny kere dia Androy sy Anosy ao anatin'ny opération Vonjy 2020 anisan'izany ny fitanterana sy fiarovana ireo fiarabe mitatitra sakafo ho an'ny mponina tratra ny tsy fanjarian-tsakafo eo ihany koa ny fizarana rano sy fanaovana fanosana ireo olona tena marefo hoy ny général de division rasa manana Avsoly Iziasy atare général eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena no sady mpitsabo ary anisan'ny mitarika ny fanatanterahana ny opération Vonjy. Ny asanay moa zany dia manao appui surtout ny ministère ny population, ny ministère ny rano, ny ministère ny fahasalamana indrindrandrindra fa misy ministère ankoatran'izay anankitelo zay mifandrimbona any Androy zany dia ny asa tena asa sahanina ihany zany dia nanao ny sécurisation hitanareo fa rehefa nona ny olona dia ohatra hoe tany avaratry ny Ambosary dia zay karavain'olona ny camion satria nona loatra ny olona zany dia tsy mahandry zany ny olona amin'ilay fizarana zahay zany dia mizara manampy ny ministère ny mponina sy ny BNGRC ny vivre rehetrarehetra zany dia manampy ny ONN koa satria plein pied zany zarainy ONN mizara ny rano koa zahay zany manatanteraka asa fitsaboana mamiampona ny mponina ny miaramila mamitahiraka ny Atsimon'ny Nosy ao anatin'ny opération Vonjy manao ny asa fampandriana fahalemana ny miaramila ary fiarovana ny mponina ihany koa manampy ny ministère en santé zahay manao ny recensement zany ny olona tena marefo tena saliko zay moa zany ny filazana azy any tiany kere mantsy misy degré anankiroa anankitelo zany ny any raha ny Antandroy no miresaka dia hoe kere zany salama hoe olona nona fa saliko ny hakere dia tena le tena ye par la fin mihitsy zany le olona tena mila tena besoin mihitsy zany le mponina donc saliko ny rano ary saliko ny kere ny olona ny asa fa efatra mi assurer ny sécurité ny intervenant
ny PAM, ny BNGRC, même les enquêteurs zany sécurisena io rehefa mandeha zay satria presque zone rouge o tratrany tena kere io zany. Le problème fotsiny sahalamako zao de s'est déplacé tany Tevamena. Tevamena zany 170-150 km miala avaratry ny Ambovombe Androy. Inona ny problème? Ny problème am de masonay mahita zao manga manta no androin'le olona aharo lavenina zay no hitazomana ny aina. Donc hitanareo ny antony ravany dahalo daholo le zay mba vatsy kely tao ravany dahalo hatramin'ny vilany sy vilia andrahoana azy tsisy ninina zany na andrahoana même le manga manta tsisy ninina anosy zay zany hoe fokotany any Antevamena zany Amboasary ny Manombo zany de le olona m'se déplacé aty Imanombo zany le olona ao tsena be ny ao Imanombo ao satria any dolo ny olona mba mitady sakafo. Ny problème koa ny sakafo mba misy ihany fa le vola amidin'olona azy zany tena tsisy. Miangeto amin'ity toby fibaikony eto Amboasary Atsimo ity ny fandrindrana ny asa tanterahandreo miaramila ao anatin'ny opération Vonjy. Ny général de brigade Rakotochan Jocelyn, commandant ny brigade multimission BMM no mitarika izany. Tato anatin'ny iray volana mahery nanomboan'ny opération Vonjy efa maro eo asa vita tao anatin'ny faritra Anosy sy Androy, hoy ny général de brigade Rakotochan Jocelyn mpitarika ny opération Vonjy. BDB zany ny efa mission nataonay tamin'ny resaka escorte na convoi sy sécurité ny magasinage an'ireo entana zay alefa any amin'ny faritra any amin'ny commune sy fokotany zay farany lavitra indrindra miala amin'ny district any Amboasary Sud. Zay nanomboka ity moa zany ny région Androy dia atony région Anosy dia atony région Androy. Raha nanomboka zay teo amin'ny eninandro ny alana Antananarivo mission zany hoe teo amin'ny J+6 zany dia efa nanao ny escorter convoi zay ny ala avy ato Amboasary Sud. Zay nanaraka ny axe Beara, Tranimaro, Maromby, Mahaly hatrany Ilonty sy Esira. Zay zany no convoi aide humanitaire natao PAM de ny escorter convoi andreny zay rehefa tonga tany amin'ireo toeranareo zany ireo entanareo dia zahay koa zany miassurer ny sécurité gardiennage nylay entana zay hozaraina. Zay ny axe aty Atsinanana, ny axe avy ato andrefana dia nanomboka tato Amboasary Sud zay nahazo any Ifotaka, Ambatomainty, Mahabo, Ebelo, Ranobe, Kahatrany, Marotsiraka sy Tsivory. Zay zany ny axe nanaovanay ny aide humanitaire raha ny teto Anosy. BDB mo efa nisy koa asa zay natao miaramila manokana tsy niarahana tao amin'ny BMM manokana tsy niarahana tao amin'ireo ministère namana dia manatitra rano koa zay manana 2 citernes zay camion 2 citernes dia manatitra rano à chaque action humanitaire ataonay any amin'ireny fokotany na commune manodidina ny district ny Amboasary Sud. Akoatran'izay mifanaterana rano zay dia nanao fizaham-pahasalamana maimaim-poana ireo dokotera miaramila reo. Tsara marina fa ao anatin'ny BMM dia misy dokotera miaramila 270 dokotera sy dokotera mpanampy 270 zay manampy sy manao an'izao hetsika Vonjy 2020 zao aty Atsimo. Dia sady manao fizaham-pahasalamana maimaim-poana zay no mizara fanafody maimaim-poana zany hoe ny zavatra rehetrarehetra ataon'ny BMM aty zany araka ny teny midina avy any amin'ny ministry ny fiarovam-pirenena dia maimaim-poana tsy misy andoavam-bola na ariary. Zay tamin'ny axe Androy ny région Anosy. Ho an'Androy dia efa vita tanteraka ny fanosan'ireo mponina tena hiarany tsy fanjarian-tsakafo. Ato amin'ny région Androy ny zavatra efa vitanay dia zaraina anankitelo zany le PC eto ny PC anankiray poste de commande anankiray eto Anosy zay eto district any Amboasary Sud dia ny anankiray ao Ambovombe ary ny anankiray any Tsiombe. Zay manana coordinateur adjoint anankiroa colonel zany mibaiko an'ilay
ao Ambovombe colonel Sodavelo ary ny any Tsiombe dia colonel Patrick. Ny zavatra efa vita aloha raha ny tato Ambovombe dia satria reto efa tena vitanay tanteraka ny recensement. Zay ny tiako anampiana azy, nanampy koa zay amin'ny fanaovana recensement. Nanampy ny commune zay, nanampy ministère ny population zay, nanampy ministère ny fahasalamana zay tamin'ny fanaovana recensement ndreo olona zay tena hoe tratran'kare mba hafana mijery hoe micible hoe iza no tena malnutri aigu, iza no modéré, iza no tsy maintsy vonjena urgence aloha mandra-pahitana an'ilay vahaolana maharitra. Zany hoe ny zavatra nataonay teto atseto aloha zany niarana teo ministère sy niarana tamin'ny PAM dia vahaolana vonjy-maika, vahaolana d'urgence, fa ino moa anjarany ao amin'ny gouvernement no mametra an'ilay vahaolana maharitra. Ny tao Ambovombe zany dia nisy atélé nataony reo docteur miaramilanay ireo nandritrany 3 andro momba ny fiadina amin'ny tsy fampianaran-tsakafo niarana tamin'ny ministère ny fahasalamana. Dia nisy koa escorte convoi naka ny entana sakafo zay ny ministère amponina tatia Atsiombe, zay no entana tatia Ambovombe en vue ny asa ho ataon'ny ministère ny ponina. Amin'ny talata zao zareo no anomboka anao consultation gratuite sy zara fanafody ny ato Ambovombe, mitovy amin'izay natao teto Amboasary Sud. Na zany na zany dia manampy tanteraka satria iaraha malala ny tsy fahampiany mpitsabo aty ambanivohitra dia manampy tanteraka zay amin'ireny CSP2 tsy misy mpitsabo, tsy misy docteur reny, mandefa docteur miaramila zay, mandefa infirmier zay, manampy miasa miara-miasa ao amin'ny CSP2 toy ny kady tany Tsivory zay 5 andro ny docteur miaramila sy ny mpitsabo mpanampy nanao consultation nijery, nanao prise en charge n'ireo zaza tsy ampy sakafo tany Tsivory, tany amin'ny CSP2 ny Tsivory. Ny any Tsiombe dia efa maromaro ny zavatra vitan'zareo koa dia efa nanao an'izay fitsaboana mamaim-poana zay, fizarana fanafody, fizarana rano ary manampy manome tanana mavitrika an'ireo ONG toy ny PAM, ONN zay tafiditra amin'ity fiadina amin'ny tsy fampitsakafo aty amin'ny faritra atsimo dia ny région ny Androy sy ny région Anosy. Ny toerana mena ajakan'ny dahalo no tena sahirana ary vomafy amin'ny tsy fahampindrano sy tsy fahampitsakafo. Fotaka aloha no tena épicentre dia mahazo ny Ebelo dia Tsivora dia raha ny tena région ny Androy i Manombo donc Antevamena ny tena vomafy indrindra dia Antanimora any Jafaro zany tena mafy indrindra, Anjiry dia any Tsiombe, Anjapaly dia Nakoly. Zay zany tena henjana indrindra ary tena henjana na rano na sakafo. Dia ny sisa rehetrarehetra moa zany hitako sauf Jafaro ihany no mbola tsy hitako. Zany no nakany fa ny intervention tokony hisy any Jafaro zany eo tanàna ny Ray aman-dreny Ondradraona eo ambany fotry ny Antanimora eo amin'ny 18 à 20 km miala ny Antanimora. Dia mahatonga n'iny zavatra iny zany toerana anjakan'ny dahalo. Donc rava le fananan'le olona tsisy na ny amidy. Ny Antandroy mantsy rehefa izy nona dia ny vilia, ny farafara, ny sotro, ny lamasinina no amidiny. Ao anatin'ny fahasaranana sy ny tsy fahampiana tanteraka ny mponina ao anatin'ny distrika tena anjakany ny tsy fanjary-tsakafo. Sarotra vao mahita sakafo eto nitazomanaina ny akamaroan'ny mponina. Tiany fiatraika eta mahay zany le fijaliagna tiananjoana. Niary tsy noho ny fijaliagna. Misaotra nareo fanjakagna ambony ny hay mity fitarahigna agny. Niagny zahay niagny amin'ny raketamena, niagny amin'ny kily. Zay niagny anazy. Raha tany am-piandohana ireo zaza no tena voan'ny tsy fahampitsakafo amin'izao fotoana izao dia efa nahazo ny olon-dehibe ihany koa izany tsy fahampitsakafo izany. Raha nanao ny docteur miaramila sur 600 exemple fotsiny tao hoe fotaka 600 consultation natao
eo amin'ny 47 à 60 eo zany tena manao na marasme tena kaozatra kely tena tsy afaka mandeha na kwashiorkor zay mibontsina be mihitsy le ankizy le problème am'izao efa mitatra am'le olon-dehibe koa zany le hanoanana tena le malnutrition zany fa tam'voalohany ny ankizy no touché donc mila famonjena aloha le olona reraka marary nify zahay nitondra 4 médecins fa tsy azo atao na extraction satria tellement zany tsy zakan'le olona même l'extraction dentaire de mijery fotsiny zany hoe atao ahoana le olona reto anankiroa ny tena hitako karazan'olona any ny olona zay mahantra efa mahantra foana zany any fa mbola tsy hitanao hoe reraka manao ana fa raha tokony hinana intelo isan'andro izy de mety indray mandeha isan'andro izy no misakafo satria tratrany fahantrana fa misy olona zany tena mety ao anatin'ny 3 andro efatrandro izy tsy nahita mihitsy na ny arapaka ny tsy fampindrano no tena olana goavana ho an'ny mponina ny atsimo ary betsaka amin'ireo natao fizaham-pahasalamana araka ny nambaran'ireo miaramila mamitahiraka ny an-toerana no very rano ary reraka tanteraka mitondra plaimpi ny ONN zany lehibe otrikaina de iny zany tonga de omenan'le olona 40 tany antevamena zao de 40 carton no entinay ny ONN ny tompony de manome azy rehefa tena déshydraté loatra le olona mangetaheta loatra de réglena le fanomezana an'le rano mba tsy hiteraka accident ndray de miaramila mihitsy ny manome rano tsy kelikely an'le olona zany mba afahana miregle an'le olona tsy koropaka loatra sao de le rano ndray no mamono azy rehefa avy ny culture ny antandroy ny antandroy tsy mangataka zany farany zavatra mahamenatra ny antandroy ny atao hoe matinona donc raha maty ny antandroy de tsy hiteny aminao izy ty maty fa kere fa de aleviny fotsiny am'izao de zay de samy miala izy donc zaho tany aloha tsy nahita hoe ity maty ny misy zaho maheno hoe misy le maty fa ny confirmer azy zany tsy azoko atao satria zaho tsy nahita an'le hoe ty tena maty tamin'ny tsy fiandohan'ny herinandro ity dia nitombo eniny ireo commune tena hiarany tsy fanampitsakafo ao anatin'ny faritra Nosy ary anatanterahany miaramila asa famonjena misy commune vitsivitsy amin'ny districtny Taolagnaro zay tratrany tsy fanjaritry-sakafo koa eo amin'ny commune anakenina izy ireo dia manomboka amin'ny talata zao zay hanao an'izay etsika zay efa nataonay teto amin'ny districtny Amboasary Sud zay hiditra any amin'ny districtny Taolagnaro zay dia amin'ny commune-ny Ambatoabo, commune-ny Andranombory ary ny commune-ny Ancarrière. Zany hoe reo zany commune tafiditra anatin'le commune anakenina fa reo ny tena vomafy dia reo aloha ny priorité ho atomboka anay fa ny commune telo ambiny mbola jerevanay ahoana no anaovana azy. Raha totaly dia commune 20 ao anatin'ny faritra Nosy no ianjadiny kere. Ny commune 20 ato anatin'ny districtny Amboasary sy Manontolo tompoko dia efa tratra daholo. Tany amboalohany izy dia nanomboka teo amin'ny hoe commune anankiroa ny tena voamafy dia avy teo nivadika commune enina valo sy ny sisa fa misika amin'ny teny zao dia ny commune rehetra eny fa hatramin'ny commune sy aposina atao hoe Sivory sisy mahalalan'ny Sivory zany fa tany mamokatra ary mamansa jusqu'à Fort Dauphin za satria tany mamokatra Sivory io kanefa dia io ny tena anisany anatin'ny telo voalohany amin'izao ny tratra saison anankiroa zany sy afaka namoaka vokatra ao anatin'ny indroa miantona dikan'izay tena nahazovana zany ny haintany dia zay nahatonga ny kere ka dia ataoko hoe any amin'ny 20 mponina dia tratra ny kere daholo mianaka manerana ny commune 7 sy Fokotany 4 sy Roarivo ao anatin'ny faritra Androy ny tsy fampitsakafo sy rano ny faritra Androy dia misandrahaka ho commune 7 misy Fokontany 4 sy Roarivo ireo isa voalazako reo dia tsisy anombinana tsisy azo angalana fa rakotra efa tratrany tsy fanjariany sakafo sy ny kere daholo ny faritra Androy Manontolo zany zay manana district anaky-efatra commune 7 ary Fokontany 4 sy Roarivo mazava moa zany fa
tiako amarinina eto fa niany Amboasary moa no ataontsika hoe niaingany zay feonanjomara zay fa tiako tsindrina eto fa ny tenanay dia efa nanao taritra foana tany amin'ny volana janoary sy febroary nanambara tam'izay rehefa jerena sy hita fa ny tsirim-bola rehetrarehetra dia efa maina ka narotsakorana 3 volana tsy miato ary sy hahatratra itsony izay tsirim-bola zay de efa vinavinaina sahady fa hitsidika ny tsy fanjarian-tsakafo fa ny kere moa efa ataontsika hoe efa stady ambony efa tafitra am'izay tsy sanatria tompokoa kiady ny anjarany district Amboasary satria raha ny Fatranosy dia misy commune 12 ao amin'ny district Amboasary miampy commune Anakenina ao amin'ny Fatranosy no voa zany hoe commune 420 fa ty amin'ny Fatrandroy dia ny commune 12 no voakasiky zay tsy fanjaria sakafo sy kere zay. Ny tsy fampindrano no olana fototra mampiverimberina ny kere any atsimony nosy ary amin'izao fotoan'izao dia manampitrotraka ny fisian'ny fasika izay manototra ny tany fambolena. Zaho moa tandroy zaho avy any androy mihitsy ny aho mrondro ambovombe zay ny fiaviko efa 10 taona mahery fa raha mahita tempête de sable zay aho tao anatin'ny herinandro tena henjana zany tsy mbola nisy an'izany tany misy foana ny tioko atimo fa zay tempête zay aloha dia mbola zavatra tsy fahita ary ny comble de zao efa misy ny hainandro fa le tanimboly indray totoran'le fasika le tanimboly tokony hambolen'olona raha vao latsaka ny orana feno fasika indray izy zao feno tany ka ny mbola igerenan'io mbola raha mito zay tempête de sable zay ary le izy indray tena le premier jour il y a 4 jours angamba na 5 jours tonga hatrany ampanihy sy antuliara le tempête manana fa misy phénomène El Nino le phénomène io neny tena mahatonga an'le anina azon'le changement climatique. Manoloana ny kere izay mahazo vahana ny atsimony nosy ny androm-panjakana ny ministera ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana ny mpiara-miombina antoka samihafa dia miezaka mitondra ny anjara birikiny ho famonjena ny mponina any atsimo ny ministera ny asa ny fampananana asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy ohatra dia anisan'ny nanolo-tanana ary nitondra fanampiana ho an'ny mpiasa ary fanoanana ara-tsakafo ho an'ny mponina tany atsimony nosy. Lafiny ara-sosialy zany satria araky ny voalazanao teo ilay kere teo le valana retina fa indrindra ny tatia dia ilay kere tena namely tokoa ka dia tsy hainy raha-panjakana tao tsy hainy ministera tao ny izaha fotsiny fa dia nitondra voatsirambin-tanana kely sakafo ho azy ireo zahay toy ny katsaka ny tsaramaso ny voamaina isan-karazany mba anampiana tosika ara-tsakafo azy ireo. Mitovakana ny fanolorana fanampiana ny nivon'ny Brom national misana ny loza ara-boajanahary ankoatra ny fanampiana maika raha iady amin'ny kere dia ilaina ihany koa ny vahaolana maharitra ny filoham-pirenena dia efa namaritra tetikasa maharitra entina iadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo nandritra ny fandalovan'ny tany atsimony nosy. Tsy maintsy mahita vahaolantsika amin'izao kere aty atsimo zao 80 taona mahery no nisin'ny kere 80 taona mahery no tsy nisin'ny rano taty amintsika fotoana anovatsika an'izany zao ika mila zavatra maharitra isika zay no ataoko no hoe ametraka isika misy rano maromaro tsy dia lavitra eto lavitra kaikany any Efao any Mandrare ho ataotsika zay itondrana an'ireo rano reo makaty atsika matonga mba azo rano sotro madio rano afahana mamboly ihany koa ianareo ito ifotaka zany ny zavatra maharitra hoentsika aty amin'ny tanànatsika. Nambarany gouvernoura ny faritra nosy fa efa misy ny asa izay mandeha amin'izao fotoan'izao entina iadina amin'ny tsy fampitsakafo any atsimony nosy. Tamin'ny fandalovan'ny filoham-pirenena taty atoerana no efa nanomboka ny fandraisana andraikitra rehetrarehetra mahakasika ny fametrahana an'ireo centre hoentiny sabona an'ireo tena tratran'izay tsy fanjaria sakafo zay ary anomezana an'ireo tohana ara-tsakafo izay iarahana amin'ireo mpiara-miombonantoka rehetrarehetra. Efa ataoko hoe mandeha amin'ny lalana tokony andehanany satria efa
tafatsangana ny komity a hoentina mandrindra ny fandraisana tanana na ny fitsabony io a na mifanomezana n'izay fanampitsakafo zay raha ny ataontsika hoe asa foiezaka fa efa eo a ampanatanterana ihany koa ny asa lavitrezaka atsika na dia efa manatanteraka aran'izay asa foiezaka zay satria dia efa manomboka mijery an'ireo fotodrafitrasa rehetrarehetra iankina ny fiainan'ny mponina andavanandro eo ny fambolena eo ny fiompiana ny fotodrafitrasa zay ataoko hoe efa eo andalam-panaovana ohatra ny famatsiana rano fisotro madio a sy ny rano zay hoentina anondrahana tanimboly aty amin'ny commune-ny Fotaka commune-ny Beara ary hitatra reny fanaovana lavadrano reny amin'ny commune izay hita fa misy an'ity kere ty eo ihany koa fanaovana reny tohadrano maro isan-karazany izay ahafahantsika miantoka amin'ny fitondrana ny rano makany amin'ireo tanimbary rehetrarehetra satria tsara foana manamarika fa ny tapany avaratra Amboasary dia mpamokatra fa dia samba nisy an'ity kere izay tsy manam-paharoa ty fa ny tanjony fitondram-panjakana dia tsotra ny amongorana tanteraka n'izay kere zay aty amin'ny faritra Anosy sy faritra Androy ary afaka ray taona mifanaraka amin'ny fanambarana natao amin'ny filoham-pirenena dia ho foana tanteraka ny kere ary hiasa sy manomboka ampiasaina reny fotodrafitrasa rehetrarehetra izay efa sahady atomboka manomboka amin'izao ny tafika malagasy dia efa miomana ihany koa amin'ny fanampianan'ny mponina amin'ny lafiny fambolena zahay koa zany efa nampitondray ny ministre ny foloalindahy tracteur fa zao moa zany mbola tsy miasa ny tracteur fa na ny orany fa dia pré fotsiny zany ny miaramila efa nifanina ny miaramila zany misy 5 lahy ny miaramila nofanina hitondra an'io tracteur vao milatsaka ny olona dia manao labour zany ny miaramila manampy an'ilay vahoaka ny hetsika opération Vonjy 2020 dia tafiditra amin'ny fiarovana sy ny famonjenan'ny mponina izay ao anatin'ny iraka voalohany ny tafika malagasy tafika malakaiky vahoaka no fanamby ao anatin'ny fanovandravitra izay efa miatra amin'izao fotoana izao tavaverina indray eto amin'ny plateau-ny Madevetsika amin'ny ity alina ity manambahiny isika namana vola ravoavy izay anisan'ny nanatotosany ny fanadihadiany miarabanao miarabanao vola sora velson dia miaraba ihany koa ny mpijery ny fandarana mahenika rehetra ye tafika miady amin'ny kereny loha hevitra ny safidiana tamin'ny ity fanadihadiana ho androany ity inona aloha no antony safidianana an'izay loha hevitra izay safidianana ihany koa an'ilay ataontsika hoe zava-nisy no tanterina ao anatin'ilay fanadihadiana tao anatin'ny fanadihadiana niezakatsika nitatitra ny zava-misy any Atsimon'ny Nosy izay tena ao anatin'ny olana goavana amin'ny tsy fahampitsakafo izay tena mamely mafy hitantsika tao anatin'ny sary ngamba fa mampalahelo dia mampalahelo tokoa ny mahita ny zaza ny olon-dehibe izay tena ao anatin'ny mahita teraka zany na nofo tena efa tena hoe tsy isy tsony tena mahi amin'ny mampanao gazety na lavitra raha no misy ny any Atsimo niezaka zany tsika eto amin'ny fandarana mahenika tsy nanadino ny avantsika any Atsimo ary eto ihany koa dia manararoatra mampahery azy ireo niezaka tsika ny fampiraharaha niezaka tsika niara-ny asa tamina tompon'andraikitra sy ny namana mpanao gazety hafa na ahafahantsika nahazo an'ireny sary tany atoerana ireny eto isorana manoka ny arifaly raha tefina nahary anisan'ny mitondra ny sary na ahafahantsika nahita sy ny aina ny zava-misy any Atsimon'ny Nosy somary virena kely ilay loha hevitra tafika miady amin'ny kere raha nijerevantsika ilay fanadihadiana dia somary niompana kokoa tamin'izay hetsika ataon'ny tafika izay no nitanterina tao anatin'ilay izy ao tokoa moa izany hoe manana anjara manokana ao anatin'izay ady amin'ny kere izay ny tafika ny tafika dia manana andraikitra hiaro antsika vahoaka ary ao anatiny
fanamby zany apetraky ny tafika ny anakakaizana koko ny vahoaka zay ao anatin'ny fanovandravitra zay taterahany tafika malagasy nataotsika ny hoe nampiseho ny asan'ny zareo tany satria anisany mitondra anjara briky lehibe zareo ao anatin'ny asa zay taterahana any an-toerana am'izao raha tsy hitentsika ny fitaterana nyreo sakafo ny camion-ny miaramila no mitondra azy reny zareo ihany koa no miantoka ny fiarovana azy reny satria fantatsika fa mitadasika ny any atsimon'Nosy mila an'izay hoe fiarovana izay satria lavitra ny lalana hitondrana an'ireny sakafo reny maro koa le toerana no efa tena hoe miaina ao anatin'ny fahasarotana misy ihany koa ny dahalo enenelanyelany eny ny tafika manana ndraikitra rehefa ao anatin'ny hoe fahasairanana ny firenena ary hitatsika tamin'ny Covid-19 nijoro zareo tamin'ity koa misy ny fahasairanana ny atsimon'Nosy dia nijoro ihany koa ny tafika ary isaorana azy ireo ao anatin'izao hoe fankalazana koa ny faha-30 taona nazotsika fahaleovan-tena nijoroan'ny tafika dia ataoko angamba fa zava-dehibe ny fijerena ihany koa ny zavatra tanterahan'izy ireo zay efa tao anatin'ny ray volana moa zareo mahita akaiky ny zava-misy ihany koa any toerana dia ataoko fa manana ny toerana afaka mampita ihany koa ny zava-misy any atsimon'Nosy ny tafika. Somary verena kely le resaka kereany atsimo ianao mampanao gazety mpanao fanadihadiana mandalina ihany koa ny zava-misy ataoko ngamba fa hoe tsy voazao vao nisy zany kere zany tany atsimon'Nosy na tamintsika mbola zazakely rehefa nanao tsy papaika kely hanampiana ny mponina ny an-toerana ny fa nisy ihany koa nefa nietsika natao tao anatin'izay taona maro izay nefa ny mbola olana tarasoka ihany le izy amin'izao fotoana izao raha fomba fijerinao manokana inona natonga ny hoe tsy tena mbola nahitambokany be loatra na hoe firy ny etsika natao hatramin'izay tao anatin'izay taona maromaro zay. Ie tsika tokoa dia mahatadidy fa verimberina ny olana tsy fampitsakafo any atsimon'Nosy io anisany hoe ny fitondrana zay fandimby anisany hoe tratra foana ny hoe mitady vahaolana miezaka mitady vahaolana ny olana lehibe ngambany ny tsy fampindrano tsy fampindrano tena fototry ny olana ny atsimon'Nosy ary mbola tsy ahitantsika hoe tena vahaolana maharitra hatreto tsika mantsy rehefa mamboly amin'ny ankapobeny indrindra moa zany ny any atsimon'Nosy dia mbola mamboly zany miankina amin'ny toetrandro miankina amin'ny orana latsaka kanefa zany tao anatin'ny roa taona taom-pambolena indroa zany tsy nisy ny orana tany atsimon'Nosy zay moa dia anisany hoe fiatraika ratsy ny fiovaovan'ny toetrandro ny toetany ihany zany efa manomboka efa tsy manana ala efa ino mantsy ilaina ahafahana mahazo misintona ny orana efa tsisy tsony ny ala misy ihany zany fa hoe kely raha mihoatra n'ilay velaran-tany misy koa ny tiokatsimo izay hitatsika ngamba tao amin'ny fanadihadiana tao nisy fanamariana nentin'ny tompona andraikitra eo anivon'ny tafika anankiray hoe tena mafy be ilay nisy le rivotra zany mitondra fasika any manomboka metotitra ny fasika ny tany any io zany anisany hoe olana raha tontolo iainana ihany koa miatraika ny any atsimon'Nosy reny zavatra rehetra reny no mitambatra dia lasa mamely toerana maro any na le toerana mpamokatra mpamboly zany tena hoe mamokatra mamatsy ny sakafo ny any atsimo sahirana tratra n'ilay zay karazany hoe phénomène zay zany dia lasa sahirana be zany ny mpamboly any manampy an'izay anisany everiko ihany koa fa olana ilay tsy fitohizana rehefa misy zany tetikasa dia tsy mitohy ilay izy
sady lasa indrasana miverina indray le olana afaka hery taona dia eo indray vao miazakasaka indray hoe ina no atao zay indrindra lasa miandry an'ilay zava-mitranga indray tsika zay va mitondra vahaolana dia lasa mbola vahaolana vonjy maika foana no natao a indraindray ihany koa misy ihany koa mieritreritra hoe lasa atao fidetavam-bola lay fahasahiranana any an-toerana eo zany no anisany hoe olana lehibe a ary ilana ny famahana zany avy amin'ny tompona andraikitra samihafa hoe mila vahaolana maharitra ny any Atsimonosy a mba tsy hiverimberena reny zavatra reny satria ny kere any Atsimonosy ihany koa a dia lasa mitarika n'ilay fitsoan'ilay olona amin'ny toerana hipetrahany tsy ampy rano izy a sahirana izy ny rano izay tena hoe fiainana rehefa tsisy rano ny toerana anankiray a dia lasa tsisy fiainana ho aminy satria tsisy ny sakafo a tsisy ny fivelomana na ny biby ihany koa tsy afaka velomina rehefa hoe tsisy rano izay a mila vahaolana maharitra mila rano ny any atsimo anatin'izay zavatra rehetrarehetra ny tantarainao izay a azo atao tsara ve zany miady amin'le kere za aloha ao anatin'le olona manam-pinoana hoe afaka mivahana ny olan'ny kere tsika gamba ny raha mijery ny any atsimo tsy mbola désert zay ny ananako finoana ny désert raha mbola ahitan'olombelona vahaolana satria tsika zao miaina ao anaty fanatontoloana ilaina zay hoe fifanakalozana traikefa sy airaha zay amina zavatra ohatra reny satria désert zao Sahara fa voaingana mihitsy nahita fanadihadiana any Algérie any amin'ny toerana tena désert be any Algérie avy zareo a mamboly noho ny fitarihan-drano a noho ny traikefa nanana amin'izay hoe fifehezana n'ilay fasika le rivotra sy ny hoe ahafana hoe tsy ho tototra ny fasika zany toerana misy teknika misy paikady zany efa hoe mipetrapetraka ahafahana hoe misy fiainana ao anatin'ilay désert na dia any amin'ny toerana hoe dia tena hoe tsika tsy zatra tsika mieritreritra tsy possible tsy nozy izy tsika no hoe ahafahana miaina fa afaka atao ilay izy hitantsika teo a ny filoham-pirenena efa nanatsidika fa manana paikady manana politika ahafahana hoe manome rano ny any atsimo izay misy ihany koa ny renirano a afaka tarihana iefao a eo ihany koa mandrare everina fa raha tanteraka raha tena avadika asa zay hoe politika apetraky ny mpitondra dia everina fa tokony ho afaka resena ny kere afaka ataony mamokatra eo ambonin'ny tany zay nanana olana amin'ny rano fa ao ambany ao a misy ihany koa ao ambany ao misy rano a misy ihany koa ny renirano afaka tarihana ny orana mety milatsaka ihany koa azo atao ny mitahiry azy a reny ataoko hoe efa betsaka ny traikefa ny zanak'olombelona mahakasika azy reny fa fahavononana angamba no fahavononana politika bola ihany koa mila fampiasam-bola be mihitsy le paikady ia mba tsy ho adino ny any Atsimonosy a fa tena ho tanteraka ny hoe fampandrosoana anazy a iaina ao anatin'ny tena hoe tokony ho izy anana sakafo anana fiainana zany ara-dalàna ny mponina any Atsimonosy fa tsy andalo fahasahirana n'ohatr'izao hatrany maranaparanantsika ny fandarana sao dia misy afatra kely tianao ampitaina aloha ny afatra dia fampaherezana aloha volasoa Ravelson ny mponina ny Atsimonosy a zay mandalo fotoan-tsarotra amin'izao fampaherezana satria tsy moramora zany hoe mahita zanaka tsy misakafo mahita ray aman-dreny tsy misakafo mahita havana tsy afaka hitsabo tena
fampaherezana ihany koa amin'ny tompona ndraikitra rehetrarehetra reo miaramila zay mamita iraka any atoerana mba atafita ny mission zay tanterahana any dia fampaherezana ihany koa zay tompona ndraikitra rehetrarehetra mba ahita vahaolana ahafahana miady amin'ity kere sy ny tsy fampindrano any Atsimonosy. Tsisy antsoavy kely eo an'ny olona avaty Andrenivohitra ny fanampiana zareo any amin'ny faritatsimo. Ny any Atsimo raha tadiditsika ny teo anivon'ny CFM nanao antso hoe mba hisiny ny firaisankina-pirenena ao anatin'ny fiatrehana an'ity ady amin'ny kere ity dia manentana antsika rehetrarehetra zay mba afaka mitondra anjara briky ho an'ny any Atsimonosy ny tsika moa efa manana rafitra hoe ny Banque nationaly miady amin'ny loza ara-boajanahary BNGRC izay mitantana sy manaparitaka an'ireny zavatra zay voatsirambin'ny tanantsika dia entanitsika mba handray anjara ao anatin'izay satria toatsika ihany reo avatsika any Atsimonosy reo mila ny filana ara-tsakafo zay tena hoe maika amin'izao fotoana izao. Yes, makasitraka ny vola rahavavy nitondra an'izay fanampanazavana izay nitondra fanentanana ihany koa makasitraka an'ireo teknisiana ao ambadika ao izay nanampy anay tamin'ny fanodinana ny oronatsara eo ihany koa ny fampitana ny sary sy ny feo tany tokantrano tany ary dia ianareo izay mpijery ihany koa ny tena isaorana indrindra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray. Veloma tompoko.